Ny vota taorin'ny fionan'ny filoham-pirenena sy ireo tompona orinasa sy fondrona orinasa avy amin'ny sehatra tsy miankina ny 24 aprily teo fa tsy manambola ary anatin'ny fahasahiranany eo amin'izay fitantanana ara-bola izay ny fitondrana ankehitriny ka miandry ny fanampiana avy amin'ny banky iraisam-pirenena amin'ny volana jona izao izay mitentina $100,000 io no andrandraina amana ny olana. Raha ny angom-baovao natao, isan'ny namafisin'ny filoanandritra io fionana io, fa tsy afaka ny andoy ireo trosa tany aloha ny fanjakana vokatra io, ary tsy afaka anoana na anao ny subvention ihany koa raha tsy mivoaka io vola avy amin'ny banky iraisam-pirenena io. Araka izany, tsy ho afaka ameno ny banga amin'ny elanelana ara-bola amin'ireo mpiasa mandray ny karama farany ambany ny fanjakana, izay mitentina 2,000 sy 1,000 isaky ny mpiasa araka ny fanarana ny volana May 2020. Ary ny sehatra tsy miankina no ameno io fahabangana io mba hanatratrarany ilay 5,000 sy 2,000 isam-bolana. Vokatry tsy fananan'ny fanjakana voly io hatrany, tsy mbola atoato no andraisan'ireo orinasa mpanao lalana 100,000 mahery ny volana nanamboarana lalana tamin'ny fond routier, ary mbola miandry ihany koa ny andreo orinasa izay manam-bola amin'ny fanjakana. Ny andreto orinasa mpanao lalana ireto izay mbola mety aharitra kokoa io famoaham-bola io satria miandry ny valiny odity indray raha ny loharanom-baovao mari-potitra azo. Miankina amin'ny odity io sy ny fivoahan'ny vola avy amin'ny banky iraisam-pirenena araka izany no anefana ireo orinasa na vita araka ny tokony ho izy ny asany. Ireo fanambarana nataon'ny filoham-pirenena ireo izay tsy nitondra vahaolana mazava sy azo tsapain-tanana manoloana ireo marary ny sehatra tsy miankina. Antony, tsy mbola afaka ny anefan'ny volan'ireo orinasa amin'ny sehatra tsy miankina ny fanjakana na eo aza ny fahasahirana ny iainan'ireo mpitantana orinasa. Orinasa izay tsy tafarina hatramin'izao vokatry ny krizy ara-pahasalamana lava reny sy ny ady misy eo amin'ny Ukraine sy Russie. Ankoatra izay, nisy ihany koa ny fitakinana nataon'ireo mpandara izay tsy miankina amin'ny ara-bola fa tsy mbola nazahoana famahana olana avy hatrany ihany koa fa mbola eo mpandiniana ny fanjakana ary isy ny fifampiresahana any aoriana. Anatin'izany ny lalàna momba ny orinasa afakaba. Ny fanavaozana nentin'ny fanjakana tamin'io lalàna momba ny orinasa afakaba io raha tsy aivina izay efa fotoana maharitra no nanehoan'ireo vondrona orinasa ny tsy fetezany, noho izany tsy miantoka ny fampiasam-bola eo amin'ity sehatra ity sy miteraka fikorotanana eo amin'ny lalàna sy ireo abasetra isantokony. Finy, ny vola avy amin'ny banky iraisam-pirenena izay mitentina $100,000 finaina ho azo amin'ny volana jona izao no andrandray ny fanjakana anefana ny trosan'ireo orinasa avy amin'ny sehatra tsy miankina fa tsy mbola manambola ny fanjakana hatramin'ny androany. Tsy fananany fanjakana vola izay taratry ny fahaiza-manao ny mpitondra eo amin'ny fitantanana ny firenena.